Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Mbola mitohy antsika amin'ny programme-tsika amin'ny fanomezana hoe tanjona amin'ny fiainana. Tsika niany miaraka amin'ny lehilahy anankiray izay hoe Egyptien malaza maneran-tany ary fantatra. Fa alohan'ny hitenenako iza le olo zany hoe Atsika mila mahay fa misy olo zany amin'ny fiainana, izy zany manana tanjona anakiray foana amin'ny fiainana anazy. Izy possible zany manenjika zany tanjona anazy zay, koa fa azona tanjona anazy zany amin'ny fiainana anazy izy fa mijanona akamy hoe fa nazoko tanjona za fa tsy mila koa manao ezaka ndraiky n'inza eo fa nino mipetsaka foana ndraiky n'ino. Mety misy sasany zany izy nanana tanjona hoe za mila mianatra mahazo diplôme. Nahazo ny diplôme io vita izy fa tsy manana tanjona hafa koa io fiainana azy fa izy fa diplôme nahazony izy mipetsaka amin'ny fiainana ndraiky nefa tsisy zavatra ataony hafa koa. Fa misy sasany kosa amin'ny fiainana kosa hoe zay hoe nanana tanjona amin'ny fiainana fa ohatra nahazondreo le tanjona zay nilaindreo amin'ny fiainana igny, niezaka koa namory hoe ino koa tanjona hafa koa zay tokony ataoko. Satria fiainana zanak'olombelo eto ambony tany midadasika, fotoana lava be. Mety izy nanana tanjona hoe za mila mataka zany Za amin age de 20 ans ka nahazo ny tsy hoe fa nahazo izy fa mijaly fa vita ka mitandrina ka amin'ny fiainana fa izy koa mbola zaza koa mbola manandry manataka hoe tandrina karaha za koa za 20 ans jusqu'à 25 ans na za fa 40 ans zao ty za mila miezaka mangala manakitra tandrina anakiray hoe zany zavatra tokony ataoko mila manova matetika de zay zany olo anakiray zay hoe amin'ny fiainana zany olo zay hoe tsara hoe manova matetika zany tanjona anazy amin'ny fiainana zay. Aloha nambarako antsika iza le olo zay resahantsika eto amin'ny tantara ty, ameko anao antsika ino zay tanjona anazy. Ango izy mbola kely, izy zany nanana hoe zaho mila lasa championnat ny Egypte, championnat d'Egypte zany amin'ny resaka ping pong, ping pong hetsika jiaby soma ping pong zany. De izy manao entrainement 7 heures de temps par jour. Izy mila lasa ny championnat ny ping pong zany. Nataony iny mpitandrina anazy iny, nahazo ny many izy lasa championnat ny ping pong tany Egypte, izy boko lasa championnat ny ping pong tamin'ino tamin'ny Afrique, de izy lasa nahazo resaka championnat io marina azy. E ohatra zany tsika manontany moa ve fa tambotso zany tandrona anazy ve fa tambotso fa nahazo iny zany ping pong zay fa nilainy? Aa. Izy la nanana tanjona hafa koa hoe za jeune amba mila lasa directeur ny hotel farany maventy. Jereo. Tsisy ata ifandraisana am ping pong zany le tanjona zay manahikana anah atao. Izy mila lasa directeur ny hotel farany maventy any any Etats Unis na any Canada. Iny zavatra zay nataony, manana tanjona hoe tsy hoe mipetraka foana fa anao mila manana ezaka. Izy commence nandeha nianatra langue anaky telo. Langue anaky telo zay niezahany nianarany zany langue anaky telo zay. Nambarany Einstein, izy milaza manao hoe ny fandresena nambarany hoe 99 pourcent ny ezaka antsika, 1 pourcent ny intelligence. Dikan'izay, Ty lehilahy zay ndeha resahantsika ty, izy nandeha nianatra langue anaky telo. Ino langue zay nianarany? Izy nianatra langue anglais, nianatra langue français, ary nianatra langue italien. Raha ohatra fa nahazony zany langue zay, fa nihainy zany, izy commence nandeha niasa amin'ny hotel. Ino asanazy tamin'ny hotel? Izy manao asanazy zany gardien de nuit, miamby manao gardien escale. Izy nahavitao iny zany niakatsakatsa izy fotoana maromaro izy niny niakatsaka izy lasa nino mpanasa zany kapila zay amin'ino amin'ny hotel. Nahazo promotion izy niakatsa grade, nahazo promotion izy niakatsa fa jusqu'à ta zany izy tam 1999 izy lasa vice président-ny, vice directeur plutôt vice directeur-ny hotel maventy ao Canada. Vanalohan'ny Egyptien zay hoe nitonga nahazo directeur ny Canada zay. Bakeo tsy vitan'izay izy nahazo prix Nobel fa meilleur gerant ny hotel tany Etats-Unis. Nahazo ny tandrony. Fa moa ve izy fa nahazo ny fa nijanona eo koa izy fa mbola fa basy basy aa. Izy nahita fa hoe izy manana mahay miresaka amin'olo. De izy zany nanana tanjona koa ka nanino za tsy manao hoe développement personnel hoe miteza olo, mi-encadrer olo, manao iny. De izy commence nianatra koa izy. Izy fa gérant, mbo izy mbo mianatra. Izy nianatra jusqu'à taiza izy nahazo master en développement personnel. De asanazy lasa mi-voyage mandeha an'ino, manerana pays arabo jiaby zany izy mandeha manao conférence, mampianatra, mitaiza olo. Tsy iza olo zay fa ambarako anareo eto niany iza olo io antsoina hoe Docteur Ibrahim Al-Keifi. Docteur Ibrahim Al-Keifi. Jusqu'à taiza niala tamin'ny donia ty izy niny nitaiza olo zay, manao conférence amin'ny place maro zay nataony. Tandrona nazy voalohany nino vantsika tamin'ny ping pong izy. Nahazo izy, izy nila tandrona faharoa zany lasa ny gérant hôtel, tsy hoe nijanona eo foana io fa nahazo gérant hôtel. Nahazo zany tandrona azy fahatelo an'iny za tsy miéduquer, mampianatra olo, manampita amin'olo. De izy niezaka nino lasa coach développement nino développement zany izy personnel, miezaka mitaiza olo, manome conférence en place maro. Ohatsy jerevantsika hoe Docteur Ibrahim Al-Keifi, hitantsika nenty fandaharana anazy, conférence zay nameny amin'ny internet na amin'ino amin'ny YouTube maro samihafa. Ke manentina atsika tanora na ny be zany hoe mba hoe hanana zany hoe tandrona zay hoe za mila manana tandrona ty. Raha ohatsy anazontsika, tsy hoe fa nazoko fa mijanona eo tsika, fa tsika mila miezaka foana hoe manana tandrona foana amin'ny fiainanatsika. Atsika mangataka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala mba anisan'ny olona manana tandrona vaovao foana amin'ny fiainana, ary izany amezatsika ataontsika zavatra zay amin'ny manaraka indray, ary ampahitanareo zany darisantsika ty amin'ny namana.